tonga indray ny fotoana miarabantsika rehetra ny atokantrano sy any amin'izay toerana misy antsika rehetra na ny amin'ny baona na iza na izy rehefa misy connexion dia tafiditra ao anatin'ny faso réseau hatrany amin'ny vantana izy ity izay iarahana amin'ny docteur André Mihaja Ratovison. Miarabanao docteur. Amin'ity fandaharana ity mbola tafiditra foantsika ao anatin'ilay vondrona lohahevitra izay mikasika indrindra ny fitsaboana nentim-paharazana dia mbola izay ihany no resantsika eto atolotry rivo ny vahintsika hoe iza moa izy dia inona no sahaniny mahatonga azy ho vahiny eto anio. Miarabanao rivo. Miaraba rina, miaraba dokotera, miarabantsika mpanaraka tsy tapaka ny fandaharana faso réseau any amin'ny toerana misy atsika tsiray avy any. Araka ny tenenindrina teo mbola ao anatin'ilay vondrom-pandaharana miresaka ny fitsaboana nentim-paharazana isika na ny médecine traditionnelle. Hitantsika tamin'ny fandaharana voalohany moa fa ny vahiny teto ny docteur Charles Andrenjara izay tale général-ny URA niresaka zany hoe ahoana ny azy, ny fomba fiasany, ny fampiasany an'ireo ravin-kazo, tapakazo, zava-maniry azo hitsaboana misy eto Madagasikara. Androanitsika ny vahinitsika i docteur André Mihaja Ratovison dia chef de service de la pharmacopée et de la médecine traditionnelle ao amin'ny ministère ny fahasalamam-bahoaka. Ny horesantsika miaraka amin'ny androany izay isaorana azy manokana alohany ny fahatongavany eto sy nanekeny ivahiny teto hitondra fanazavana sy fahalalana amintsika rehetrarehetra satria maro ny asany ary mbola erinasy any izy na zany na zany azy fa dia misaotra betsaka aloha dokotera. Inona moa ny lalàna ny fe an'io resaka fitsaboana nentim-paharazana io, iza no mahazo manao azy, ahoana ny tokony lalàna, inona ny lalàna mifehy an'ireo zava-maniry azo hitsaboana eto Madagasikara, inona amin'ny lalàna mifehy ny praticien, iza no afaka manao an'izany. Misy lalàna mifehy daholo zany rehetrarehetra zany. Raha tena tiatsika malagasy androso sy roborobo ary anana ny toerana maha izy azy ny fitsaboana nentim-paharazana sy ireo zava-maniry be dia be misy eto amin'ny firenentsika eto amin'ny tanindrazantsika ireo dia militsika miara-miasa akaiky amin'ny fanjakana ary militsika manaraka ny lalàna izay napetraka entina hifehezana an'ireny fahalalahana sy ireny zava-maniry rehetrarehetra ireny mba tena hitondra tombony lehibe amin'ny fahasalamam-bahoaka tokotrany izy ireny satria ny fitsaboana nentim-paharazana sy ireo fitsaboana amin'ny alalan'ny zava-maniry ireo dia isan'ny fitsaboana zany izay ataoko hoe zaka ny fahefa-mividy ny akamaroan'ny malagasy. Ny fanontaniana mipetraka avy hatrany dokotera aloha afaka zavainao amin'ny ankapobeny ve inona ny lalàna mifehy an'io fitsaboana nentim-paharazana médecine traditionnelle io, iza ny afaka mikirakiran'izany, ahoana afipetrany raha araka ny lalàna velona izay miatra eto amin'ny tany sy ny fanjakana amintsika ny tena amin'izao fotoana izao. Faly miarabantsika rehetra manaraka ny Facebook amin'izao aty hevitra izao. Faharitany eto am-boalohany ny atao hoe fitsaboana nentim-paharazana. Fitsaboana nentim-paharazana dia fitsaboana amin'ny alalan'ny zava-maniry na ny biby, ny raokandro zany, na eo koa ny mety hoe mineraly, ny tany sy ny sisa. Dia eo koa ny fitsaboana amin'ny alalan'ny fanahy, misy koa ny fitsaboana amin'ny alalan'ny rano, ny rivotra, ny afo sy ny tany araky ny maha fitsaboana nentim-paharazana azy dia tsy ny anarana akory izy fa nolovaina tamin'ny razana. Zay zany ny famaritana tsara ho fantatra. Dia mahakasika ny lalàna sy ny fitsipika mifehy ny fampiasana azy, ny ministera amin'ny fahasalamam-bahoaka ao amin'ny sampandara izay adidinay dia manana andraikitra lehibe amin'ny famolavolana ny lalàna mifehy ny fitsaboana nentim-paharazana, toy izany koa ny amin'ny fampanaraha-penitra na hoe fampiasana amin'ny tokony ho izy an'izany fitsaboana nentim-paharazana izany. Voakasika ao anatin'izany moa ny fitaovana ampiasaina zany hoe ny zava-maniry sy ny mety ho zavatra hafa, dia eo koa ilay mpitsabo
dia ilay fitsaboana ataony. Ny lalàna zany a dia mizarazara manaraka an'izay famaritana izay. Raha raisiko voalohany a amin'ny mpitsabo nentim-paharazana dia misy ny lalàna mifehy azy ireo. Lalàna manana ny satany koa izy a any anatin'ny fikambanany any. Dia ambonin'izay rehetrarehetra izay a hitovizan'ny firenena afrikanina rehetra ao anatin'ny fikambanam-be pirenen'ny fahasalamana na ny organisation mondiale de la santé a dia misy ny lalàna hoe mifehy zany fitsaboana nentim-paharazana zany. Dia malagasy dia ny fitondram-panjakana malagasy dia nankatoa ny fitsaboana nentim-paharazana amin'ny alalan'ny ministera amin'ny fahasalamam-bahoaka ampidirina ao anatin'ny rafim-pitantanana ny fahasalamam-bahoaka zany zavatra zany. Ahoana ny ozy ianao teo hoe tsy nianarana ilay izy a fa nolovaina tamin'ny razana. Ahoana ny ahafahanareo zany a manavaka ohatran'ny hoe manavaka amin'ny vary amin'ny tsiparifary, manavaka amin'ny tena mpitsabo nentim-paharazana sy amin'ny izay mety tsy nolovaina koa fa misandoka izy ho mpitsabo nentim-paharazana. Ia, mbola lalàna ihany moa zany nametraka an'izay sivana zay a manavaka ny vary amin'ny tsiparifary. Any anivon'ny fiarahamonina na any amin'ny communauté a misy lalàna nametraka an'ilay hoe comité communal consultatif de la médecine traditionnelle izay ahitana mpikambana maromaro ao anatiny ao ny mety hoe ny Tangalamena, ny Ampanjaka, ny mpitsabo nentim-paharazana, ny ben'ny tanàna, ny sefofokotany izay napetraky lalàna ireo membre ao anatin'ireo a. Dia ny anjara andraikitrany a amin'ny fijerena manana taratasy efa voahomana ry zareo a, misy fanontaniana maromaro ao anatin'ilay taratasy. Dia ao anatin'izay fanontaniana apetraka amin'izay hoe ohatra hoe inona ny fitaovana ampiasainy, oviana izy nanao an'ity asa ity a, ahoana ny fomba ananatanterahany azy, nandova ve izy, raha nandova izy iza ilay olona nilovaina, fantatry ny ao amin'ny fiarahamonina zany raha olona nipetraka teo izy a, satria ady adiana arak'izay. Ohatran'ny dokotera zao a dia misy ny hoe ordre dia médecin manana matricule izy misy laharana mitondra anazy. Ny tradit praticien ve manana an'izay identification zay koa ary azo anontaniana ve raha misy zay, raha ohatra ka tsy misy hoe ahoana no fanontaniana tokony apetraky ny mpanjifa amin'ny akabeany rehefa manatona an'ireny olona ireny izy mba ahafahany mahafantatra hoe tena olona zay nekeny lalàny ty olona resany ty. Izany razanareo na mianao an'ity. Ny mpitsabo nentim-paharazana moa zany a manana ny fikambanany izy. Iny zany ataontsika hoe ny équivalent mitovy amin'ilay hoe ordre professionnel. Ao anatin'ny fikambanana misy sata mifehy fitsipim-pitondran-tena. Toy izany koa ny code d'éthique na code de bonne pratique izay tsy maintsy ajaina. Dia misy koa moa ny ankoatr'izay fitsipim-pitondran-tena izay itovizany amin'ny mpitsabo rehetra koa dia tsy maintsy arahany arak'izay araky ny voalaza amin'ny fehezan-dalàna momba ny fahasalamana na ny code de la santé. Ohatra amin'izany ohatra ny fanajana tanteraka ny aina na dia mbola ny ekipo raha tsy fanaovana avortement zany ao anatin'izany. Ny fanajana ny tsy fitondrana titre fisandohana asa zany, na manao titre tsy dokotera nefa milaza ho dokotera na milaza ho sage-femme na sy ny sisa. Fa arak'izay hoe mpitsabo nentim-paharazana dia izay no anarana entiny any amin'ny fiarahamonina. Zany hoe azony rehetrarehetra takina zany na angatahana zany hoe aiza ny tsy fantatra misy karatra mampikambana azy ao anatin'ny fikambanana io zany mba hialana amin'izay mety fitakana mety ataon'olona ratsy sy kely larina ozy sisy malagasy rehefa misy olona aminazy hoe za mahavita an'izao na za afaka manao an'izao dia azony tsirairay takina zany hoe aiza mampikambana anao ao anatin'ilay fikambanan'ilay mpitsabo nentim-paharazana, azo atao zay? Azo atao araky ny mahazatra antsika moa raha anatona an'ireny mpitsabo nentim-paharazana ireny a dia nilazany teo amin'ny fiarahamonina no anatonan'ny olona. Raha folaka dia ariny misy an'ilay manao ody folaka. Ohatr'izay zany amin'ny ankapobeny no ataon'ny malagasy. Fa nefa koa misy ny taratasy manambara fa izy dia voasoratra amin'ny ara-dalàna dia afaka mitaky an'izany ny zoan'ny fampiasan'ny fitsaboana nentim-paharazana
ny mitaky hoe aiza ny taratasy izy koa raha tokoa efa manana ny karatra mampikambana azy ao anatin'ny fikambanandry zareo ny aretina karazana aretina rehetra ve na karazana fitsaboana rehetra ve efa vitan'ny fitsaboana nentim-paharazana avokoa ny fitsaboana nentim-paharazana sy ny fitsaboana moderna dia mifameno ny tiana ambara eto tsy afaka hitena hoe mahavita tena rery ny fitsaboana moderna na afaka mandeha rery koa ny fitsaboana nentim-paharazana tsy izay fa mifameno izy ireo dia arak'izay voalaza izay misy tsy mifanaka amin'ny tsy vitan'ny fahaiza-manao tsy vitan'ny fahaiza-manao amin'ny mpitsabo nentim-paharazana fa any amin'ny tontolony fitsaboana moderna no hitsaboana azy raha tsy teny indrindrandrindra ho an'ireo arety mifindra izay marobe izy ireo dia anjaran'ny mpitsabo moderna miandraikitra n'izany etsy an-dan'izany koa amin'ny akamaroan'ireo ny fanjakana na amin'ny alalan'ny ministera amin'ny fahasalamam-bahoaka dia mandray an-tanana amin'ireo maladie infectieuse ny arety mifindra zany toy ny raboka ny tazomoka sy ny VIH sida sy ny sisa izay tsy andoavam-bola akory ny fitsaboana an'ireny dia ny fiaraha-miasa ao anatin'izay no tena zava-dehibe ataon'ny ministera amin'ireo fikambananareo hoe rehefa misy zavatra tsy mifanahaka amin'ny fahaiza-manao tsy vitan'ny fahaiza-manao dia miara-miasa manao le référence na fandefasana aingana ny olona tsaboana any amin'ny tompo-pahasalamana fa tsy manao fa tsy mesista na hoe maka vola be satria hoe vitako na hoe mandrara hoe tsy aretina vitan'ny dokotera fa anay ohatrohatr'izay fa ny manao an'izany matetika dia ny charlatan dia tokony ho mailomailo ny olona manoloana. Le fitsaboana moderne moa zany le médecine conventionnelle fantatritsika io raha ianao moa expert amin'ity médecine traditionnelle ity manao an'indray aloha ny etsy amin'ny lafiny ilany etsy amin'le lafiny fanafody ataoko hoe azo avy amin'ny zava-maniry zany naiza naiza eto Madagasikara mino fa ohatran'izany raha eto Antananarivo zao dia betsaka mihitsy ny toerana mivarotra tapakazo, mivarotra ravikazo, mivarotra fakakazo manao ahoana indray ny lalàna mifehy ny fivarotana reny rokandro malagasy reny misy lalàna mifehy ny fivarotana ny zava-maniry fanao fanafody dia toy izany koa ny fanafody vita avy amin'ny zava-maniry ny mahakasika ny fivarotana ny zava-maniry fanao fanafody na ny herboristerie dia misy lalàna mamoaka navoakan'ny ministera maro mahakasika an'io ny ministeran'ny ala, ny ministeran'ny varotra, ny ministeran'ny fahasalamana dia eo koa ny misahana ny filaminana anatiny satria misy lalàna ohatra manasokajy ny atao hoe zava-maniry voasokajy zava-mahadomelina anisan'izany ny rongony, ny pavio-opium, ny chambre, ny cannabis eto izy aloha voasokajy ao anatin'ny stupéfiant arak'le lalàna napetraky ny convention ny ONU tamin'ny 1997 dia ireo efa voasokajy manana an'izay lalàna izay tsika hoe inona avy ireo plante tafiditra ao anatin'le voasokajy zava-maniry zava-mahadomelina zany dia tsy ampiasaina ireo amin'ny fanafody hatreto aloha izay ny voalazan'ny lalàna hoe tsy ampiasaina izy amin'ny fanafody. Ahoana dokotera ny atongavan'ny miainga avy amin'ny zava-maniry iray mandra-pahatonga izy mahazo an'le AMM le hoe autorisation de mise sur le marché zany hoe azo amidy zany azo amidy amin'ny sara-papem-bahoaka zany inona sinina aby ny lalana tsy maintsy diaviny raha tsy hoe tena miainga amin'le zava-maniry mihitsy iny mantsy zany ny hitan'ny olona rehetrarehetra iny anampy an'le teo le eo an-dalana famoahana azy moa zay hoe misy koa ny zava-maniry classé vénéneuse na hoe misy mety hiteraka zava-doza ny fampiasana azy dia ho avoaka anatina arete koa zany zava-maniry zany voalaza teo aloha le stupéfiant
fa ny zava-maniry hafa le ampiasaina rehetrarehetra amin'ny fitsaboana nentim-paharazana akoatr'izay a dia misy lalàna ny fivarotana azy izay angatana ao amin'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka raha misy fanazavana ny atsiporiana ny procédure moa dia izy aloha ny azo mahazo mangataka inona statut-ny olona na personne morale na personne physique mahazo mangataka AMM amina mety ho fikambanana io na mandeha olon-tsotra dia mahazo afaka manao le asa mandraharaha amin'ny akapobeny afaka lazainao ve le hoe inona le critère inona le dingana mandra-pahatonga ny any amin'le AMM zany mba le AMM mantsy rasa générique be ho an'ny olona tsy dia mahafantatra ay misy AMM ve sa tsy misy AMM nefa ny aveo rehefa miresaka hoe inona tsara moa ny tena ao anatin'ity AMM tya mety minonao fa vitsy ny mahafantatra azy mba hirassurenan'le olona zany ny zava-maniry zany a tsisy hoe AMM autorisation de misy sur le marché fa misy autorisation d'exercer le métier d'herboriste zany hoe fahazahoan-dalana anao ny asan'ny herboriste hivarotra zava-maniry fanao fanafody ao anatin'izany lalàna zany a milaza tsara hoe araka maha zava-maniry a tsy atao le mampifangarongaro anatina sase ohatra hoe ravina zava-maniry anankitelo sy ny sisa atambatambatra anaty sase fa mandeha tsirairay araka ny anarany a le zava-maniry fa raha ohatra izy ka efa voafangaro na efa misy préparation dia efa voasokajy izy ao anatin'le remède traditionnel amélioré na le fanafody nentim-paharazana manana an'le forme galénique moa ny filazan'ny pharmacien aminazy amin'ny mety hoe sirop na gélule ya mety ho gélule na mety ho menaka fanorana sy ny sisa dia ny atongavana amin'ilay dingana ny AMM somary lavalava ihany le izy a voalohany aloha le toerana mikarana an'ilay fanafody a tsy maintsy ampanarana lalàna voalohany a raha angataka AMM ny vokatra anankiray ianao dia iny toerana iny a tsy maintsy tilian'ny ministera amin'ny fahasalamam-bahoaka etsy an-dany indrindrandrindra ny ao amin'ny mpiahany tontolo iainana sy ny fampandrosoana lovain-jafy io a mijery ny mety hoe lozateraka an'io amin'ny tontolo iainana amin'ny fandotona n'ilay orinasa io zany hoe ny rano avoaka ny rivotra ny mety ho fofona ny tabataba sy ny sisa misy étude na impact environnemental ataon'ny mpiahany tontolo iainana amin'izay zavatra izay eo an-daninao raha lehibehibe le toerana famokarana dia misy ny autorisation ny utilisation machine industrielle izay ny any amin'ny ministeran'ny industrie ny azy indrindrandrindra ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka mampihatra ny fitsipika amin'ny fe atao amin'ny famokarana fanafody na ny bonne pratique de fabrication dia indrindrandrindra satria varotra izy a dia tokony ho ara-dalàna amin'ny fandoavana hetra sy ny fanaovana ny asa zany interministériel zany a le octroian'le AMM interministériel ny eo anivon'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka efa misy commission miandraikitra ny fijerenany antota taratasy fangatana anokatra ny toerana famokarana fanafody io a dia aorianan'izay no andraisana ny toe taratasy ny antota taratasy a amin'ny famoahana n'le autorisation de mise sur le marché amin'ilay produit angatahana fa izy io ve raha ohatra ka hoe efa lasa be ohatra le fanafody dia efa be dia be no mijoro vavolombelona fa hoe mahasitrana le fanafody azo raisina ve zay a misy dingana afaka dinganina ve amin'izay satria efa be dia be no mijoro vavolombelona hoe mahasitrana le fanafody dia afaka tao dia mena AMM sa tsy maintsy mbola verina ihany aloha manahaka io zany lasany aloha indray ny olombelona zany tokony ao ariana foana ny olombelona ary nena nanao ny fitsaboana nentim-paharazana mba nijery koa izy ny biby nampiasa azy dia rehefa ohatra hoe ny ragidro mampiasa an'le ravikazo apetany amin'ny vatana dia mba nijery ny olona mba nangala tahaka le fanafody tiana ho lazaina hoe mifamadika le izy lasa ny olona indray satria ny anton'ilay fiatohana ny kalitao atao amin'ilay vokatra hoe am'teny vahiny izy le hoe efficacité inokité qualité an'le produit zany a izay ministera no tompona andraikitra mijery an'izay a dia
aorinan'izay a vao tokony hoe ampiasain'ny olona le izy fa tsy toy izay nefa ny akamaroan'le fitsaboana hita fa mandeha le amin'ny olona aloha no fanandramana voalohany raha ohatra ka ny observation clinique mitombona tsara dia zay no mahatonga ny olona anaraka n'iny fitsaboana iny koa izay ny aingan'ny fitsaboana nentim-paharazana raha teo zany a utilisation prolongée plus de 20 ans dans la communauté dia efa afaka igarantirany efficacité innocuité qualité fa etony tsy mitovy ny fotoana raha anatin'izao valanaretin'izao ohatra dia ao anatin'ny fotoana vitsivitsy le olona mahita le izy nefa tsy fantatra hoe tena izy tokoa ve tena disposition exceptionnelle resan'ny ministère ny fanentanana mandrakariva ny mpamokatra fanafody hoe tokony anaraka n'ilay dingana mifehy amin'ny fitsaboana ny fikarohana atao zany hoe manatona anareo ministère zany izay indrindra dia ho an'ny vahoaka koa mba tokony ho mijery an'izay dingana rana zay hoe satria nitanjona ny tsy hoe fanakanana be fahatany hoe tsy hinana nyrina ry ao anatin'izao amena zao fa ilaina foana ny mailo amin'ny fahasalamana satria mivokatra teraky ny fanafody tsy ara-dalàna mety hiteraka aretina ho an'ny tsirairay hanampozinana na mety hiteraka fahafatesana mihitsy raha tsy voatandrina tsara le olona mantsy tsy ny fahamaizana no mahatonga azy mandeha miazakazaka mividy an'ireny sady hoe mety iny koa mety takatry ny fahefa-mividy ahoana ny ahafantaran'ilay olona hoe ity fanafody rankandro malagasy ity izay hovidiko dia nahazoana lalana nahazoana AMM ara-dalàna fa tsy le AMM nentim-paharazana koa le lovatsofina fotsiny hoe mahasitrana io dia aminy efa misy AMM rehefa lovatsofina le izy hoe mahasitrana io dia vidy fa tsy le hoe manara-dalàna tena hoe manara-dalàna ty ahoana ahafantarana hoe ty manara-dalàna le fanafody eto le AMM andresana sarotra be hoe fotoana fohy kely no ao anatin'ny fotoana fohy manko no nisehon'ny aretina raha ny ankehitriny ny resana ny coronavirus dia ao anatin'izay fotoana fohy izay koa misy mamokatra fanafody tapitapy dia tsy ampy ny alalan'ny olona hoe ireto no ana fa misy nefa ny fanentanana foana hoe reto no efa nandalo tao amin'ny ministera amin'ny fahasalamam-bahoaka reto ny fanafody nentim-paharazana efa afaka mandeha amin'izay fitsaboana izay fa ny olona nefa tsy voararanao amin'izay amin'ny fitsaboana nentim-paharazana azy fa nanandrana izy aloha na misy nanandrana dia hoe mety zao dia bosaoray le izy dia malaky be hoe sitrana dia témoignage le témoignage mety eo koa ny fanadihadiana maro tokony mipetraka amin'ny fijerenany valiny vokatra hita fa hoe tena raha araky ny siansa no jerena dia mila an'izay fotoana maharitra zay hijerena an'le izy misy efa betsabetsaka le fantainaty fa toizikely amin'le teo aloha hoe firy amintsika amin'ny teny amin'izao fotoana zao ny fanafody raokandro malagasy manana AMM à peu près maro izy eo amin'ny 20 eo fa misy ny tafiditra ao anatin'ny rafi-pamatsiana fanafody ny fanjakana zany hoe le miditra any amin'ny pharmacie-n'ny hôpitaly sy ny pharmacie-n'ny district dia misy ireo fanafody nentim-paharazana izay vokatra eto a Madagasikara ampiasaintsika any amin'ny toeram-pitsaboana rehetra any tsara fotsiny dokotera ny fitsaboana nentim-paharazana ve voazava scientifique ara-scientifique daholo hoe zao no mahatonga anazy sitrana araka le famaritana napetratsika tao am-boalohany dia misy an'ilay fitsaboana nentim-paharazana amin'ny alalan'ny finoana na ny rano ampiasaina misy ohatra fitsaboana nentim-paharazana fantatsika hoe ohatra hoe kenda ianao dia nororan'ilay mpitsabo le na atsona ny anaran'ilay mpitsabo dia orina le tenda dia afaka le kenda ohatra na hoe nikaikitry ny biby dia nirorana na may dia nirorana ka rehefa nentina nytiliana ny rora dia tsy voazava ara-tsiantifika hoe inona tao anaty rora tokony mahasitrana ny may tsy izay le izy fa finoana ohatra mety anisany ao ny finoana raha teo koa anatin'ny
anatin'ilay fototra n'ilay fitsaboana koa hoe misy ny finoana. Somary manitikitika kely dokotera le hoe eo amin'ny 20 eo ny isan'ny fanafody zany nahazo AMM zany amin'ny rokandro malagasy. Ary raha izaho zao mijery an'izany raha ny harena zava-maniry misy eto 20 fotsiny misy AMM amiko zany kely ahoana fijerinao an'izay ve manahoana fa manina 20 fotsiny nefa ny be da be ary be da be ny olona mampiasa sy mandeha mividy an'ireny ravikazo sy tapakazo zavatra rokandro malagasy reny. Mety antony maromaro mahatonga ny olona tsy hanoratra ny fanafodiny amin'ny ara-panjakana. Mety hoe mety misy hafa zany fa tsy soratany fotsiny. Mety hoe fitazomany an'io tsy ambaratelony foana hatrany hatrany hoe tsy akana AMM fa ampiasaina any amin'ny cabinet misy azy any ohatra. Dia ara-dalàna ve izay hoe raha ohatra ka hoe tsy angalany AMM ilay izy fa ampiasaina amin'ny cabinet any fotsiny le izy raha zany hoe izy zany raisiko hoe ohatra zany hoe amin'ny mahatradi praticien na mahatena dokotera conventionnel azy dia misy zavatra ampiasainy ohatra zany ampiasainy fanafody ao fa tsy misy AMM ara-dalàna ve zany? Ny mpitsabo nentim-paharazana dia tokony ho ara-dalàna aloha voalohany indrindra, manana ny fahazoan-dalana hanao ny asa fitsaboana nentim-paharazana. Dia faharoan'izay raha ohatra izy hanokatra efitrano fiasana dia manana ny fahazoan-dalana hanokatra ny efitrano fitsaboana anaovana izay azy izay. Mahakasika ny fanafody ampiasainy dia ara-dalàna mihitsy raha ohatra izy ka mampiasa ny fanafody vokariny ao amin'ilay toerana iasany. Zay zany ohatra nefa tsisy AMM. Nefa tsy nahazoana fahazoan-dalana fa ny mampisabo azy no nahazoana fahazoan-dalana fa ny fanafody rehetra ampiasainy dia araka an'izay fahaizany tao no ampiasainy amin'ny marary. Na izany naty zany ministera ny fahasalamam-bahoaka afaka mijery raha misy tsy fihetezana amin'ny marary ny zavatra ampiasainy réquisition zany. Ampiasainy amin'izay fanafody izay. Misy tsy alefako milahatra le fanontaniana satria ao anatin'izay thème izany fanontaniana Lydiana Pierre hoe miaraba anareo inona ny action de sensibilisation na communication ataonareo amin'izao fotoana misy valana retan'izao indrindrindrindra zany entina sensibilisena ny olona zany fampahafantarana azy anavahany zany hoe aiza izy ny tokony andeha tsy tokony andeha na raha mandeha any amin'izay tiany alay izy inona ny tokony tandremany sy ny rehetrarehetra misy ve zay aiza mety ahitana azy? Misy afatra moa tiana ho ampitaina amin'ny fampiasan'ny fanafody nentim-paharazana dia raha ohatra hoe fotoana mahamety azy zao dia afaka lazaintsika fotoana tahaka izao. Manana zo sy safidy ianao amin'ny fitsaboana ilainao na fitsaboana nentim-paharazana na moderna. Ampahafantaro ny dokotera atononao ny fitsaboana natao taminao mba hampahomby ny fandraisana tanana ny fahasalamanao. Raha ohatra ianao zany amin'izay fotoana izay manatona CSB na ny fitsaboana moderna. Azao ny fatran'ny fanafody sy ny faharetan'ny fitsaboana atao aminao. Manatona mpitsabo raha misy orotra retina hafa miseho mety vokatry ny fanafody ampiasaina na koa tsy misy fihatsarana ny fahasalamana. Ohatr'izay zany ny fampiasana ny rokandro amin'ny ankapobeny tsy tokony eotry ny 20 andro isotro tambavy foana, tsy atao fahazarana koa ny fisotroana tambavy fa mety ho reraka ny vatana amin'ny fanasorana ny zanimpoizina hoetihoetiny na dia zava-maniry natoraly azy mety tsy azo asorana mihitsy ny hoe riska tsy isian'izay mety fahasimbana eo amin'ny tova izay. Dia tandremana tsara izay faharetan'ny fitsaboana izay sy ny fatran'ny fitsaboana atao. 20 andro izy ianao. Dia mba fantafantarina tsara koa na fitsaboana nentim-paharazana moa hoe dia avy amin'ny renibe na fahalalana avy amin'ny razana ny tenenina hoe mety miovaova ny fatrany ny tanan'ny renibe mety tsy mitovy amin'ny tanan'ilay olona mamatra an'ilay izy hoe ray tanana mety miovaova eo ilay izy fa ajaina hatrany nefa izay fatra ao anatin'ny mahafitsaboana azy izay.
de fadina ny mividy sy mampiasa fanafody nentim-paharazana efa vita voatra amidy etseroa io satria le amidy etseroa tsy fantatra ny raha vao mélange mihitsy zany de mila tandremana le amidy etseroa satria ny toerana efa voatokana hivarotana ny fanafody ara-dalàna ny point de vente natokana ho an'ny remède traditionnel maro reo nefa manana an'izay eny amin'ny tsena eny torak'izany koa ny pharmacie eny amin'ny officine mivarotra an'ireo fanafody nentim-paharazana reo de tokony mba mailomailo fantsifana an'ireny fa tsy eny rehetra eny sy voalazan'ny olona de ho alaina daholo tandremana tsy ho voafitaka soloko koa ny tsirairay amin'ny endriny maro ohatra hoe ny dokam-barotra ny fitsaboana mitety vohitra fampiasana fitaovana zay mety tsy nazahoana lalana de fa voarara ministera fa mety hitondra voka-dratsy ho an'ny fahasalamana koa zay ankoatran'izay moa ny ministera de miezaka amin'ny fanentanana amin'ny fandarana maro isan-karazany ao amin'ny radio-pirenena malagasy amin'ny fahasalamana voalokarena toy izany ny feon'ny fahasalamana mitondra ny anjara birikinay amin'ny fanentanana atsika tsirairay amin'ny fampiasana amin'ny tokony ho izy ny fitsaboana nentim-paharazana misy fantana mikasy an'izay mihitsy ny eto hoe amin'le tokony ampahafantarana ny olona misy ve site web page facebook ny razavorotranyzany zany ahafahan'ny tsirairay ny tena ny rehetra mihitsy zany mahafantatra bebe kokoa hoe inona aby reo fanafody efa nazo MM inona ny lalàna amin'ny feany praticien zay zararehetra tokony ho fantatra zany raha ohatra ka tena tehititra lalina zany amin'ny resaka réglementation sy ny cadre réglementaire mifeny tontolon'ny fitsaboana nentim-paharazana sy ny zava-maniry ny ministera amin'ny fahasalamam-bahoaka manana ny site web de any no ahitana ny procédure na ny tokony ho information ilaina isaky ny karazana sokajina asa tadiavin'ny mpanjifa ho tanterahana de mizarazara ao anatiny ao hoe aiza ny tokony ho atoniny amin'izay misy fanontaniana anankiray avy ty napetraky Eric Sambatra zany salama ny ekipa rehetra miaraba docteur Ratovison voatsokajy anisan'ny zava-mahadomelona ve ny katy sy noix de cola efa nisy fikarohana natao ve mikasika azy ireo ny amin'ny lafiny tsara sy ratsy amin'ny fihinanana azy ny katy de voasokajy ao anatin'ny tableau 4 ao anatin'le texte atsika iny le hoe classification de plante classée stupéfiant zany ny katy azo amidy raha eto Madagasikara any amin'ny faritra avaratra izy ny tena betsaka ny mampiasa azy anatin'ny kolotsainan'ny olona koa ny eto Antananarivo aloha tsy de haiko loatra fa mifaritra Tsalaka iny tena mpamokatra azy de azo ampiasaina izy misy an'ilay singa mandrisika ao anatin'le katine fa misy koa nefa le katinone ao anatiny koa raha be loatra de mety hitondra voka-dratsy ho an'ny vatana fa amin'ny ankapobeny izy ampiasain'olona andrisika miasa atao ampatanjaka zany hoe efa nisy fikarohana natao momban'ny katy misy zany hoe mety hitaiza zay fikarohana zay ohatra raha ny eto amintsika misy nanao thèse ve tany bibliotèque ny université ve sa ao amin'ny site ministère ny santé sy voatery ho any amin'ny site ny ministère zany fa raha ohatritsika mijery any anaty google any monografina plante zany ka taiodylis ny anarany de efa mivoaka eo le mety hoe fikarohana rehetra natao momban'io kataiodylis io mitovy amin'izay any fanontaniany Mahanina Andrenantenaina miarabantsika rehetra mikasika ohatra ny resaka rongony efa voaresaka tao ihany raha tsy diso zay mety efa henontsika hoe manasitrana tazo vony na de hoe mbola stupéfiant na de mbola hoe stupéfiant azy izy io tsy misy fametrahana azy ohatra anaty cadre réglementaire ahafahana mampiasa azy amin'ny fitsaboana ho an'ny vatana sy ho an'ny saina ve le rongony ray zany hoe nisy ve fikarohana misy zavatra efa natao hoe ho atsika eto Madagasikara zany ka ahafahana mife sy mety azahoana mampiasa azy io
manaraka fenitra anankiray izay voafaritry ny lalàna mazava tsara. Ny fanasokajina ny ho zava-maniry iray io anatin'ny tableau 1 dia tsy tsika teto Madagasikara akory no nametraka an'izay fa efa lalàna iraisam-pirenena hoe voasokajy ao anatin'ny tableau 1 io chanvre io na ny cannabis. Dia voalaza ao anatin'ny lalàna antsika koa raha momba ny zava-maniry momba ny zava-mahadomelona fa na maniry tsinahy eny a-tokotaninao aza ny tsinahy ny rongony dia tokony hoengotana fa tsy mahavoasazy raha ohatra hoe devomaika moa ny fampidirana azy ao anaty fanafody satria nisy ny fikarohana rapport bénéfice risque dia hita fa be dia be ny riska dia tsy nampidirina ao anatin'ny fanafody mihitsy izy aloha hatreto ao anatin'ny singa mandrafitra fanafody anankiray. Zany rehefa nisy fikarohana kosa mataontsika teto kristian'izy io dia tsy izay indrindra dia sarotra ny iteny efa miresaka antsika médecine traditionnelle tsy tsika malagasy ihany manana io fa zareo kely maso koa na sinoa koa raha manana ary rehetra mihitsy manana dolo anisan'ny malaza be mihitsy ny an'ny sinoa voafehan'ny lalàna misy eto amintsika ve ny fampiasana ny zareo sinoa raha eto amintsika sa ahoana ndray fomba fidiana ohatra fotsiny zao misy ohatra ny acupuncture misy ny be dia be ny karazan-javatra hoentiny misy ihany koa ny fanafody hoentin'izy ireo. Ny lalàna eto amintsika ny fitsaboana nentim-paharazana vahiny miditra eto Madagasikara ohatra ny hoe ny acupuncture dia efa misy lalàna antsika eto mifehy an'izany zavatra izany hoe ahoana ny fanatanterahana azy eo ilay tafiditra anatin'ny médecine complémentaire ny ankamaroan'ireo izay mitaky mari-pahaizana attestation na diplôme certificat dia anisan'ny takiana ao anatin'izay izay mari-pahaizana izay aloha ahafahany manao an'izany asa izany raha ohatra ka te hanao an'izany eto Madagasikara ny olona anankiray na tompo-tany na malagasy izany dia voalaza ao anatin'io lalàna io daholo ny mahakasika an'izay. Hono i dokotera raha mijery any hoe manona ny foronan'ny olona mankany amin'ny fampiasana ny roakandro malagasy sy ny fitsaboana nentim-paharazana dia hita fa betsaka tsy am'teny amin'izao fotoana izao zao voaresaka matetika mihitsy resaka fitsaboana nentim-paharazana io maninona kay no ao anatin'ny ministeran'ny fahasalamana ny fahasalamam-bahoaka no service fotsiny izy io fa tsy direction. Ny rafitra napetraky ny ministera na institution officielle zany aloha hatreto dia ny service ny misahana an'izay fitsaboana nentim-paharazana zay mety miankina amin'ny asa tanterahana ao anatiny aloha satria amin'ny ohatrany hoe mbola niainga nanomboka tamin'ny 1970 tsika nefa nanana an'io service io dia mbola service izy aloha hatreto fa miankina amin'ny lehibe any ambony any ny fametrahana an'ilay izy hoe tokony atao direction ve sa tsy midika fa zany hoe tsy manome lanja an'ilay fitsaboana nentim-paharazana eto amintsika. Misy ohatra ny hoe anisany tokony ampiana ohatra hoe ny fitaovana ampiasaina mba ilain'ilay service ohatra hoe misy ny projet mba te hanangana laboratoire national de contrôle de la qualité zany hoe anaovana fitiliana an'ireo vokatra rehetra misy eto amintsika na avy any ivelany koa ary hoentina ao anatin'io laboratoire io saingy mety mila vola be sy fitaovana mety mila fanovana rafitra maro zany dia mety mbola tsy ao anatin'ny lara-pahamena aloha mety miainga avy amin'izay koa ny fametrahana ny hoe tokony moa ve amintsika miteny amin'izao fotoana izao io mety hoe mety fahaizana ny epitapita ny fahafantarana ny roakandro malagasy na ny fitsaboana nentim-paharazana midika ve zany fa tsy afaka ampianarana ny ampianarana any amin'ny université
ny fomba fitsaboana nentim-paharazana? Misy afaka ampianarina, misy thème anankiray raisantsika taty Afrika hoe intégration de la filière médecine traditionnelle any amin'ireny fampianarana ambony reny, dia ohatra izany ao amin'ny pharmacie misy ny filière médecine traditionnelle, ao amin'ny filière médecine misy, any amin'ny filière science any no marobe ny manao ny phytochimie, ny pharmacologie sy ny sisa. Petsaka ve ny mpianatra manaraka an'le izy, milina amin'le izy, ny mpikaroka ary raha amin'ny fomba fijeriny eo amin'ny ministère ny azany tiako ampifanakaikezina foana zany le hoe inona sy inaby le misy eto amintsika. Efa ela ny fantatra fa be da be ny zava-maniry azo ampiasaina hitsaboana eto amintsika, nefa rehefa mahita etsy an-daniny marina fa hoe vitsy no midéclaré, ohatra ny hitako hoe kely le tena hoe nahazo alalana ofisialy, tsy fantatro amintsika amin'ny teny amin'izao fotoana zao. Misy firy moa zany zao anatin'ny fikambanana hoe praticien io, misy firy zareo ny mpikambana manao izay mpikambana zay raha ampitahaina amin'izy olona milaza ny tenany fa ho mpitsabo eto sy eroa nefa tsy tafiditra ao anatin'ny ihany, manao n'izay fandanjana zay. Eo amin'ny 720 sy 750 ny isan'ireo mpitsabo nentim-paharazana efa voasoratra ao anatin'ny registre pirenen'ny mpikambana, fikambanana zany, ireo no tafiditra. Raha amin'ny isan'ny mpitsabo nentim-paharazana fantatsika angamba fa mety isaky ny fokotany mety farafakely misy mpitsabo nentim-paharazana 2 na 3 ao amin'ny fokotany iray, dia mbola kely dia kely io isa io, fa io fiaraha-miasa amin'ny mpitsabo nentim-paharazana dia ezahana le izy amin'ny fametrahany zareo an'le ratsa-mangaika na le hoe déconcentration, ny association amin'ny fametrahana an'izay any amin'ny faritra rehetrarehetra ny fanentanana andry zareo koa hiditra ao anatin'ny fikambana. Dikan'izany ve zany hoe tsisy hoe dikan'izany fa ny olona moa zany mety zay malazalaza na fantapatatra ny olona dia izay ny andeha atonony fotsiny fa tsy le olona mantsy tsy dia tena mety tonga ny amin'ny hoe na izaho zao ara nisy fotoana nandeha nanatona ny rabe mpanotra tetsy sabotsina mena, tsy ao anatin'ny loko mihitsy ny hoe andeha ny tany hoe ianao ve ao anatin'ilay fikambana na sa tsy ao anatin'ilay fikambana, fa efa maika koa le olona na efa very-hevitra na io zany fotatra hoe ao anatiny anisan'ny hoe mba hiatohana ny sécurité zany hoe mba tena mahazo an'le tokony ho izy le olona mitady an'ilay fitsaboana, dia anisan'ny zoan'ny feno koa manontany hoe mpitsabo ara-dalàna ve izy na tsy. Mety misy koa mety mpitsabo ara-dalàna any ambany ravikazo any fa izy mety mbola malaina hiditra ao anaty fikambanana, mety noho ny tombotsoany koa mo anisan'ny jereny ao anatin'izay. Ny eo ny lalàna mametraka fa tsy maintsy tokony ho mpikambana vao afaka manatanteraka. Eo koa le fatahorana fanjakana izay anisan'ny tantaran'ny lalovan'ny fitsaboana nentim-paharazana rehefa nianjena izy nandritry ny fotoanan'ny fanjanahantany. Eny ary natao anatin'ny fitondrana mpanjaka aza rehefa niditra tamin'ny kristianisma dia tsy nianjehana koa zany fitsaboana nentim-paharazana zany, dia mety ho anisan'ny mahatonga azy koa tsy ho tonga maro hanohana ny antso amin'ny tokony hanarany an'izay fitsipika zay. Mitovitovy amin'le hoe ohatra anankiray teo hoe za nanidiny rabe tena tsoloko aloha fa mazara mifananka za olona toko hoe rationnel sy ohatran'ny cartésien zay, fa misy fanontaniany Eric Sambatra indray ty hoe voafetra amin'ny fampiasana zava-maniry ihany ve ny fitsaboana nentim-paharazana sa tafiditra ao anatiny koa ny ohatra ny fampiasana hery-miafina, ataony entre guillemets mihitsy zany hoe sorcellerie. Mbola maro mampiasa heran'ny Afrika
aiza hoe zany lalàna malagasy mikasitra ireo fomba fanao miala amin'ny fampiasana zava-maniry. Ya efa nampidiritsika teto ny tao famaritana teo am-boalohany mahakasika ny hoe fitsaboana nentim-paharazana tafiditra ao a ny fampiasana ny tanana zany amin'ny otra na hoe fametra-tanana sy ny sisa. Eo koa le hoe fitsaboana amin'ny fanahy amin'ny alalan'ny rity maro na joro tsy fantatro be dia be arakaraky ny faritra ny manao an'izay fitsaboana zay amin'ny toerana voatokana anaovana an'izany. Voasokajy eo anatin'ny fitsaboana nentim-paharazana daholo a izay rehetrarehetra izay. Ny lalàna amin'ny fe dia misy ny décret ministériel ny momba ny hoe condition d'exercice de la profession de médecine traditionnelle à Madagasikara. Afaka jerentsika any amin'ny site ny ministère. Ny a dokotera ny tena mbola tsy mety maharesy lahatra dia ny eo amin'ny hoe fifandanjan'ny zavatra tena ataon'ny fanjakana amin'ny famporisiana na ny fampiroboroboana an'ity fitsaboana nentim-paharazana ity mihoatra amin'ny arena misy eto Madagasikara amin'ny alalan'ny zava-maniry zany sy ny fahaizana mampahalalana zay norovain'ny ireo mpitsabo nentim-paharazana zany avy amin'ny tany aloha tany hoe manan-karembe tsika fa na resaka sensibilisation na resaka moyen zay nresanao teo hitako ohatran'ny tsy mifandanja le izy nefany eto amintsika tsy misy ny orinasa mamokatra fanafody. Ny fanafody ampiasaina eto Madagasikara efa mahatratra 100 isan-jato dia importation daholo ny tsika zany eto zany eny aloha tsy ataoko hoe 100% fa kely ny zavatra vokatra eto manara-dalàna nefany ny olona mandeha mirona makany amin'izy ireny be dia be. So dia eo amin'ilay politikan'ny ministera no araka ny fijerinao ny zavatra mila hovaina natao mampifanandrifo kokoa amin'ilay ambition sy le tena zavatra misy le arena sy le potentiel tena misy eto Madagasikara eto. Hoe kely raha 80 zao ohatra maromaro aloha ireo efa vokatra intégré ao anatin'ny circuit d'approvisionnement. Dia mba misy chiffre d'affaires na hoe miliara ihany ireo raha jerena ao anatin'izay par rapport amin'ny vola tantanina amin'ny fanafody chimique. Dia akoatr'izay moa chimique zay misy le moa zay ny akoatr'izay ny verina hoe aiza ho aiza moa ny toeran'ny fitsaboana nentim-paharazana eto Madagasikara. Dia voalaza teo hoe efa nankatoavin'ny firenena malagasy ny fampidirana azy misy ny didy aman-dalàna maro natao mifandraika amin'izany fanatanterahana zany dia tsy andaniny zany misy ny fametrahana ny servisy izay asanay misy ny fiaraha-miasa amin'ireo laboratoire maro misehatra amin'ny miasa amin'ny fanafody na ny zava-maniry fanao fanafody nentim-paharazana marobe ireo izay miara-miasa amin'ny ministera koa amin'ny fitiliana atao amin'ny kalitao an'ilay fanafody nentim-paharazana. Misy ny fampidirana ny fampianarana ny fitsaboana nentim-paharazana any amin'ny université rehetra any dia misy koa ny fiarovana an'ireo zava-maniry fanao fanafody ireo akoatra ny fiaraha-miasa an'ireny mpiara-miombina antoka isan-karazany protection valorisation des sources naturelles préservation. Dia misy koa ny lalàna akoatr'izay amin'ny fitrandrana an'ireo zava-maniry ireo misy le accès partage des avantages momba ny fikarohana ataon'ny mpikaroka mahakasika zava-maniry fanao fanafody ho avadika fanafody. Eo amin'ny fikarohana Madagasikara tena raha nandrafitra ny politika pirenena momba ny fikarohana scientifique indrindra amin'ny biodiversité sy ny fahasalaman'ny olombelona dia nahitana tokoa fa marobe ny efa vita ny fikarohana momba ny zava-maniry fa ny hita lesika tsy ampy ary ny fanodinana azy ho lasa fanafody fa efa marobe ireo hita natao. Misy fanontaniana iray ity hoe toy amin'izay ihany hoe mbola manandanja be
tena ngeza be mihitsy amin'ny prescription ataon'ny docteur médecin conventionnel zany le docteur tsy médecin chimique fa le docteur zany ny prescription amin'ny fanafody zay médicament chimique ana mihoatra amin'ny fanafody nentim-paharazana sy ny karazany tsy misy ezaka tokony ataon'ny fanjakana ve mba ohatra hoe rembourser reny fampiasana reny rokandro malagasy reny tsy voatery foana mantsy rembourser ny assurance santé reny fanafody reny ndray zay raha mijery zao any anatin'ny SMIE na le service médecine interentreprise ohatra ny hosti ohatra rehefa mividy fanafody de mbola manandanja be mihitsy amin'ny isan'ny fanafody zay afarany ny fanafody avy any ivelany fanafody chimique ary za mahafantatra tsara mihitsy fa tena hoe raha ohatra zao ka amin'ny SMIE anankiray ohatra hoe tension tena aretina tena mitaizany mpiasa zany fanafody tension nefa nyrokandro malagasy de misy eto nefa tsy automatique zany le docteur zany manao le prescription le fanafody tsy misy tsy lalàna ave blocage zay sa le docteur no mahatonga an'izay hoe moramora kokoa amin'ny docteur manao ny prescrire fanafody chimique amin'ny système de santé dominant aloha médecine conventionnelle no tena ampiasaina be indrindra raha tsy teny hoe valopolo isan-jato zay fa ny médecine traditionnelle complémentaire araky ny fahendrentsika malagasy moa hoe servitanana malao ve aminona vatotra koa rehefa mahavita azy ny complémentaire de tokony tsy akasarotra andany vola be sy hiditra amin'ny lafo koa eo amin'ny fampiasana anazy ho an'ny dokotera io miankina amin'ny tsirairay misy aloha mampiasa ny remède traditionnel efa manana MM misy koa mampiasa ny remède inoffensif hoe mihevoka prescrire mihevoka kininina fotsy mandritry ny zao andro mba hialana amin'le grippe sy ny sery afaka manao remède inoffensif mampiasa tantely sy voasary makirana raha mangarangarana ny tenda de afaka atao zay mahasolo ny elidryle sy ny cholesterol raha mbola forme simple zavatra tsotsotro ohatra zany hoe afaka atao fa miankina amin'ny tsirairay sy ny fahazarana na izany aza ny reto mpamokatra fanafody malagasy reto de miara-miasa amin'ny ministera manao anatina convention manao ny promotion ny produit izy ao anatin'izany ny promotion médecine traditionnelle manatona an'ireo prescripteur reo zay hoe zao ny fampiasa an'ity zao ny lalana ny lalovana vao tonga tamin'ity vokatra ity de zao no mombamomba ny atsipiriny momba n'lay fanafody chimique koa manao an'izay de ohatra ny asana délégué médical any anatin'ny sehatra ara-dalàna no ilazako an'izany fa tsy publicité raha ohatra anao publicité moa atsidika eto de misy ny publicité azo atao ho an'ny produit manana MM de misy fitsipika misy droit aloha misy fitsipika mifeo hoe inona le publicité alefa ny faharetany inona message passé sy ny sisa de aloha arak'izay le vola mifandraika amin'izay raha hiditra amin'izay le mpamokatra fa tsy maintsy maka fahazoan-dalana fa ny asa fitsaboana amin'ny ankapobeny tsy atao dokam-barotra tsy midera vady mahay mandeha hoy nitoly fa aoka sandry no ilaza azy ny olona ihany mahalala hoe aria mahay mitsabo le olona de manatona ny olona satria efa kolotsaintsika raha teo ny fitsaboana nentim-paharazana de malalaka ny safidy hatreto fa tsy misy teriterina hoe sakanana tsy andeha indray fa ny anton'izany rehetra zany ny arovana n'lay mpanjifa foany hoe tsy ho azon'le mety vokatra ratsy aterany indray rehefa avy eo sady lanjalanjaina na de ataontsika hoe raha fahazarana mety ho fahazarany ratsy misotro dite ohatra mety tsy manina fa mety ravinravina hafa tsy fantatra no ataonao fahazarana misotro azy mety sy fiatraikana any amin'ny rein mety ho voan'ny insuffisance rénale isan'ny mampiorakoraka ny médecin moderne zany hoe marobe ny voan'ny insuffisance rénale no mitambavinareo rehefa misy zany zavatra tsy mety de lasa médecine traditionnelle no tonga de voaraty de ohatr'izay koa mety ny ary koa manao hoe ry chimique
be loatra mety miteraka tsy absorbe le raintsony nefa na chimique io a na traditionnel rehefa produit reo a de samy mety hisy vokadratsiny amin'ny fahasalamana fa tsy voasarony dokam-barotra hoe naturel de naturel de zay de atao arak'izay kinany vary aza misy fatrany ihany mihinanana azy fa tsy hohanina be de be fandarana koa misy fetrany ihany koa nefa ny anarahana anazy fa tsy hoe afaka toizana foana ny amisafisahana ny ratsy ny avensoa ary zay ny antony resadresahantsika n'izy ty eto fa tsy hoe akory hoe maneriny hoe tsy ho fahasalamana ny sanatria fa ahafahantsika mahita ny lalak'izorana ihany koa na araka ny tenena to hoe servitananana lava dia aminona vadotra koa nefa matsiro ihany koa ny rona koa ny sakamalao ahafahana manala ny sery sy ny gripa madinidinika amarina ny fandarantsika aloha ngamba ny omena fotoana foy ianao ahafahanao manentana ny mpanaraka antsika rehetra n'izao fotoana izao raha mbola misy fanentanana mavesa-danjana fanentanana bevata ho ny fitenana indrindrindrindra am'izao vanim-potoana izao ia de manentana trano amin'ny fampiasana amin'ny tokony ho izy ny fitsaboana nentim-paharazana izay tompona andraikitra ao ministera amin'ny fahasalamam-bahoaka hoe tokony ho lanjalanjaina ny fatrany fanafody ampiasaina tokony manaraka ny voalaza amin'ny misy moa raha ohatra izy efa manana ny fahazahoan-dalana dia misy ny taratasy kely manaraka azy iny amin'ny fampiasana azy fa raha misy izy hoe remède traditionnel tsotra fotsiny hoe tambavy sy ny sisa ampiasaina dia tokony ho ampiasaina amin'ny fotoana sy ny fatrany araka ny tokony ho izy le izy fa tsy atao tsaboana amin'ny tarazoka lavabe na ny hery fiarovana ao amin'ny tena aza mety vizaka indray amin'izay na hikorotana dia toy izany koa ny ho an'ireo mpampiasa mpamokatra ny fanafody nentim-paharazana ao ny mpitsabo nentim-paharazana sy ny mpitsabo moderna dia entanina amin'ny fanarana ny lalàna mety hoe tsy ampy koa efa ny fampahafantarana fa afaka mba mijery ny site ministera izanay koa anatin'ny Facebook ny direction izay iasanay ny anaparitaka an'ireo tsara ho fantatra momba n'izany fitsaboana nentim-paharazana zany. Misotranao izay no mamarina fandarana tamin'ity atoandro ity misy hotsakotsakoana zay misy hoeritrretina tsara misy ahafahana mandray fanapa-kevitra ihany koa raha ohatra ka mbola tsy nampiasana zany fitsaboana nentim-paharazana zany ianao hatramin'izay na amin'ny raokandro malagasy dia fotoana izao ahafahana manaraka indray manandrana fa mahasoa ireny ary ireny ihany koa no vita malagasy ireny no antsika malagasy izay no masakazona totra misotranao manaiky ny vahiny teto tamin'ity atoandro ity misotra ny rivo ihany koa ny tafatafa teto dia fotoanantsika manaraka dia amin'ny talata ho avy izao indray hiditra amin'ny fahatelo isika amin'ity vondrona aloha hevitra dia ny fampiasana ny raokandro malagasy na fitsaboana nentim-paharazana mandrakona tokola mandrapitafaty kovavy